ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amitié TV ny manolotra ho anao fotoam-bavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny alatsinainy amin'ny 12 ratoandro hatramin'ny 2 ralatsaka fahefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovinarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao ny fidiram-bolanao ny makasika ny fiarina rehetrarehetra ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12 ny talata kosa amin'ny 12 ihany dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié TV ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria Miakatra fotoana iray iandrasantsika n'ilay hoe sekoly ny fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao ho amin'ny fianaran-janakao ho an'ny hoavin'ny tanora sy ny rehetrarehetra isaky ny alarobia amin'ny 12 ny alakamisy kosa iarahana amin'ny pasteur Odon Andrianatenaina amin'ny 12 ratoandro ihany dia iarahana n'ilay atao hoe sekoly ny finoana io ndray dia iresahana momba ny finoana fampatanjahana ny finoana apakarana ny finoanao sy ny lanjan'ny finoanao izay noveriko fa tena asoatsika ireo fotoana rehetrarehetra ireo ny zoma kosa moa amin'ny 12 dia iarahana ny pasteur Alvarez sy ny ekipa rehetra ho fanomanana ny sabotsy tena goavana ireo fotoana rehetrarehetra andavanandro ireo izay hitombonao ho amin'ny fahasoavana ny alahady kosa manomboka amin'ny 7 maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 ralatsaka fahefany ny fidirana faharoa dia tena goavana dia goavana i fotoana isaky ny alahady io ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote Andrefanambojanahary isana manomboka latsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 12 hatramin'ny 2 ralatsaka fefany ary ny alahady amin'ny 7 fidirana voalohany ary amin'ny 10 ralatsaka fefany fidirana faharoa tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao Hallelujah. Fifaliana lehibe ho anay no mitondra amin'ny teny fiarabana ho antsika rehetra zanak'Andriamanitra vorolany eto amin'ny Palais des Sports amin'ity fotoanany io ty miaraba tonga soa eto amin'ny toerana dia anisan'ny olona hotahin'Andriamanitra manokana anenao tahaka ny fanorinao eto no hanaovan'Andriamanitra zavatra eo amin'ny fiainanao androany misy tamintsika reto dia nirodorodo ny tena nitondra ny ankohonana iazakazaka aty amin'ny Palais des Sports ndreo dia tsy azo toerana ndreo dia ho tara misaotra an'Andriamanitra fa tonga ianao ary andray ny afatr'Andriamanitra izay hanova sy hanangana ny fiainanao amin'ny fiainana vaovao teninao an'izay kely ny eo akaikinao androany tonga ny ten'Andriamanitra hanangana anao amin'ny fiainam-baovao androany hoe Alleluia Alleluia zavatra hitako tao anaty Baiboly ry havana zavatra anankiroa no fomba hananganan'Andriamanitra fiainan'olona na zavatra anankiray zavatra anankiroa no hitako rehefa anao zavatra Andriamanitra hanangana fiainan'olona voalohany dia ny tenin'Andriamanitra Alleluia asa raha tsarotsika fa izao rehetra izao tsy mbola nisy ninona fa vokatry ny tenin'Andriamanitra no nisiny izao rehetrarehetra izao izany hoe rehefa hanangana zavatra Andriamanitra dia mandefa inona teniny ary ny zavatra anankiray faharoa rehefa hanangana zavatra Andriamanitra dia manangana olona izy mba ho ampiasaina amen na ve zany jerevy ny tantaran'i Abrahama jerevy ny tantaran'i Noa nanangana Noa Andriamanitra mba hatonga taranaka vaovao eto amin'izao tontolo izao jerevy ny tantaran'i Abrahama na dia toa ohatrany tsy nisy natenana intsony ary dia nanangana olona Andriamanitra tamin'ny alalan'i Abrahama ho fitahiana ho an'izao rehetrarehetra izao
androany Andriamanitra iteny amin'ny alalan'ny vava-mpanompony ary anangana olona eto androany anova ny fiainana rehetra ary androany ninninona zavatra tianao atsangana lazaiko aminao Jesosy fa tsy maintsy tafatsangana zany satria ainao ny manaja an'Andriamanitra ao anatin'ity fotoam-bavaka ity. Exodosy toko 7. Exodosy toko 7 andininy voalohany. Rehefa hita dia mivaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Mosesy niandry ny ondry amanosiny Jetro rafozany mpisoro natao Midiana. Dia nitondra ny ondry amanosiny tany akoatrin'ny tenimbohitr'Andriamanitra izy. Ary le anjely Jehova niseho teo aminy tao anatin'ny lelafo teo amin'ny romemy. Dia nijery izy ka indro nirehetra afo ny romemy kanefa tsy nahalevonana. Ary ho Mosesy ivily kely aho ka izaho io fahitana lehibe io afatarako izay tsy halevonany romemy. Ary efa hitan'i Jehova fa nivily izah izy dia niantso azy tao afovoan'ny romemy Andriamanitra ka nanao hoe ry Mosesy dia hoy izy inty aho. Ary hoy izy aza manakaiky ety esorony kapanao amin'ny tongotrao fa tanomasina io ijanonanao io dia hoy koa izy izao no Andriamanitra ny razanao dia Andriamanitra Abrahama sy Andriamanitra Isaka ary Andriamanitra Jakob. Dia nisaorotavy Mosesy ka natahotra hijery Andriamanitra izy. Ary hoy Jehova efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egypta ary efa reko ny fitaraina noho ny ataon'ny mpampiasa azy eny fantatro ny alahelony. Dia efa nidina aho zao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany zany ho any amin'ilay tany soa sy malalaka dia any amin'ilay tany tondra dronono sy tantely. Asotehaka faran'izay mafy ho an'ny Tompo. Andininy 10 koa avy ankehitriny ianao irahako ho any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egypta. Izy fiainan'olona io veto androany. Ary na ny olona manodidina anao aza dia ho gaga manao hoe fa ahoana ny ovan'ny fiainanao tao anatin'ny raim-pimaso. Satria anangana zavatra aritra eo amin'ny fiainanao Andriamanitra amin'ity fotoanany ity. Ary tsy zavatra tranainy no ataony aminao fa zava-baovao. Zavatra tsy mbola fahita teto ambonin'ny tany ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ane zany. Amen. Izara roa mazava tsara ny afatra amin'ity marain'ity. Ary azoko antoka fa samy andray ny tandrify azy sika menakavy tonga eto. Rehefa nanomana an'ity fotoan'ity isika dia tsy nanomana amin'izao fotoan'izao tamin'ny alalan'ny herim-batana na azo azana hoe fihetsiketsehana be manahoana fa nanomana an'izao fotoan'izao tamin'ny vavaka sy fadikanina. No heveriko fa ny vavaka sy fadikanina zay nataontsika dia efa ren'Andriamanitra ary azo antoka fa tsy miany rapitso Andriamanitra vao hetsika fa talohany natongavanao teto efa nihetsika ho anao Andriamanitra. Halleluja. Sara ny manamarika fa amin'ity andro an'io ity dia tsy hainao no nangan-javatra fa Andriamanitra no nangan-javatra eo amin'ny fiainanao. Zany ny atao hoe miracle. Tenenina aminao zany ny atao hoe miracle. Alleluja. Raha ianao mantsy ny nangan-javatra dia tsy maintsy miteny ianao aiza ny vola, iza ny olona fantatra, aiza daholo ny fitaovana. Fa Andriamanitra rehefa manangan-javatra tia ilaza aminao androany ao anatin'ny raim-pimaso zay tiany atsangana dia mitsangana, zay tiany atao zay tiany atsangana dia atsangana. Androany Andriamanitra anangana zava-baovao ao amin'ny fiainanao. Raiso amin'ny amena mafy ho an'ny Tompo. Alleluja. Tantarana lehilahy anankiray izay efa diso fantatsika loatra, Moïse na Mosesy.
Mosesy dia nanana ny toerana zay niaingana, nanana ny toerana zay azo heverina fa nampalahelo, satria rehefa nanambady Mosesy dia tsy mba nanana asa zay noheverina fa mendrika azy tsara, fa ny asan'ny Mosesy rehefa nanana tokantrano izy dia niandro ny ondro ny rafozany. Isika ho an'izay manambady dia taloha nanambadiana dia manafatra ny ray aman-dreny, inona ny amelomany io lesy zanak'olona io any hoe tsy velomy mamibozaka sy ny ay maintso hoe tohatry ny ainga tamin'izany fiainana zany ihany koa Mosesy, satria tsy nisy ninona izy andray apiakatra ny vadiny fa tanapolo dia nianery ny alokaloka tao amin'ny Jetro rafozany, dia hoe inona ny mba azo atao ato ry Jetro? Toy Jetro tsy nakasarotra, andana ry zandro miandrondry aho, ndana miandrondry any ampiandrasan'ondry ny tena metimety aminao zao, fa le ondritsika eo maro ihany, fa ndana endraso ny ondry. Tsy mampaninona zay toerana ianganao ka atongavanao eto androany, fa orinany ty afatry ty ahen'ny feon'Andriamanitra iteny aminao ianao, dia anangana fiainana vaovao aminao Andriamanitra. Alleluia. Tsy mampaninona zay toerana misy anao androany maraina, fa minoa ianao fa orinany ty afatry ty isy fiainana vaovao ho hitanao, ho tsapainao amin'ny tananao, iainanao, satria navelanao iteny aminao Andriamanitra. Dia nandeha tamin'ny fomba mahazatra azy Mosesy, andeha hiandro ondry, ndray andro nahita zavatra tsy fahitany izy. Ny toerana falehany efa falehany foana, fa tamin'ity ndray nitorako ty dia nahita zavatra somary tsy dia fahita tao amin'ilay toerana izy. Nisy roy memy nirehitra tao, tadio ry havana fa io zavatra nitranga tamin'ny fiainanao io tsy nitrangatranga ho azy, fa io no anisan'ny fitaovana anankiray nitaritan'Andriamanitra anao ho tonga eto amin'ny toerana ity. Ary amin'ny alalan'io zavatra hitany masonao sy zavatra iainanao io no iantson'Andriamanitra anao amin'ity andro an'io ty. Miantso anao Andriamanitra androany mba hatonga anao hanana fiainana vaovao sy fiainana tena tsara. Halleluja. Io zavatra mitranga ao amin'ny fiainanao, hitanao tohatry ny tsy mety voavahanao, mametra-panontaniana anao fa tsy voavalinao hatramin'izao hoe inona ny anton'ity zavatra mitranga amin'ny fiainako ty. Io nitady mazaka hitaritan'Andriamanitra anao tonga eto amin'ny palais des sports androany maraina. Ary rehefa nenanakaiky an'le roy memy i Mosesy dia nanomboka nandre feon'Andriamanitra. Halleluja. Nanomboka nanino Mosesy? Nandre feon'Andriamanitra. Raha mbola lavidavitra izy tsy nahity, tsy nandre ninninona, masony fotsiny nahity, zay nisorako anao, satria raha tany an-trano ianao dia tsy nahity ninninona, mety nahita ihany fa tsy aheno ninninona, tsy aheno an'Andriamanitra iteny aminao. Fandroany amin'ity marain'ity sady aheno ny sofinao, no ahita ny masonao, no handray ny tananao, no ahazavatra vaovao ianao androany. Halleluja. Mosesy tamin'io vanim-potoana io dia tolagaga. Inona reny mahatonga n'ity roy memy tsy levony, fa maninona ny tsy levony ty roy memy ty? Tsy fatany nefa fa te hiteny amin'ny Andriamanitra. Nanantony izy dia hoy Andriamanitra, Mosesy, Mosesy. Dia hoy Mosesy, inty aho. Alohany anaovan'Andriamanitra zavatra dia mampitondra teny izy aloha. Halleluja. Avelanao teny hiteny amin'ny fiainanao vy Andriamanitra androany.
avelanao anambara ny zavatra tian'Andriamanitra atao aminao venao Andriamanitra androany te ilaza aminao zay tonga eto fa nafiritsika tonga eto ampoanao ny tenin'Andriamanitra zay renesinao eto ampianova ny fiainanao rehefa ny tenin'Andriamanitra dia nanomboka liny Mosesy mba fantatrao nataon'Andriamanitra iseho mihitsy ny problema sy ny ady natrehanao mba hatonga anao ho tonga eto amin'ny palais des sports andrean'izao tenin'Andriamanitra zao fa io problemanao io tsy ho problema tsy ho voava io problema sy aretinao io aretina tsy hoe tsy ho voava fa io ny taritan'Andriamanitra ny fiainanao mba hatonga anao ho afaka ao anatin'ny zavatra rehetrarehetra zay tian'Andriamanitra zay tianao ho afahana zay tianao haialana zay anangana anao zay tianao zavatra tianao hatsangana rasana bavy io zavatra io aza ho raisina olana izy androany fa ho raisy fitahina ho anao io zavatra atao ohatrany heverinao fa olana io tenenao an'izany eo akaikinao aza ho raisina problema amin'ny problema fa raisy fitahina manomboka androany hoe hevery ho fitahina io problema io manomboka androany fa te ilaza aminao ao ambadiky ny fiheveranao an'izay no ahitanao ny voninahitran'Andriamanitra miseho ary ahitanao ny fahatsaran'Andriamanitra hitsanga eo amin'ny fiainanao alleluia ny olona dia miteny fa rehefa janvier sy février dia mafy ny fiainana fa za milaza aminao mora be ny fiainana janvier sy février tena milamina be mihitsy tenenina aminao tena milamina be mihitsy hoe ny olona dia miteny tsy andeha mihitsy ny tsena raha tsy any amin'ny pakany angambo diso zany tenenina aminao diso zany ny fomba fijery zao tontolo zao zany fa ny fomba fijery ny zanak'Andriamanitra hafa mihitsy raha lasana bavy malala hafa mihitsy ny fomba fijeryntsika alleluia ny fomba fijeryntsika dia zao manomboka hiakatra ny fiainana manomboka metahina manomboka miambina mba fantatrao ny tena antony idirantsika eto te ahitanao tena maizazy mihitsy zay manomboka eto miova ny situation anao rehetrarehetra mihitsy any amin'ny rehetrarehetra any fidiram-bolanao miova aoriana ty fotoana ty ny vola miditra ao am-posinao miova amin'ty fotoana ty ny fahasalamanao miova amin'ty fotoana ty ny mombanao rehetra miova amin'ty fotoana an'io ty alleluia tsisy olona ho kikina tsony eto tenena aminao tsy manaiky ho kikina tsony alleluia faravaratsy ny tokony misy 5 millions isaky metsika ny anaty posinao anatin'ny poketranao manaova amaina faran'izay mafy ao aorianan'ity fotoana ty tsisy olona mahantra itsony eto satria anangana anao any amin'ny fananakaren'Andriamanitra afaka andray amaina ve tompoko mba fantatrao ve ny ainga tao amin'ny fiandrasan'ondro Mosesy fa tsy ny farana tao amin'ny fiandrasan'ondro izy tompoko ny ainga tamin'ny fiandrasan'ny ondro ny rafozana izy fa tsy ny farana tao amin'ny tranony rafozana izy enao mbola mialokaloka ao tranony ray aman-dreninao io minoa ianao fa aoriana n'ity toroteny ity omen'Andriamanitra anao ny vahaolana rehetrarehetra sy ny fitahina rehetrarehetra mety mbola ao tranony rafozanao ianao mety miara-mipetraka ao nareo menakavy dia efa mavesatra ny fonao manao hoe iona etondray ifampitabataba etondray te ilaza aminao androany raiso amin'ny analintsosy fa avita trano aromen'Andriamanitra trano ianao ampiaiky olona mihitsy ny fagagana atao ao amin'ny fiainanao amen na ve zany alleluia zao ianao no mety mbola hoe miaraka mipetraka tamin'ny rafozanao araza mila vaniny aminy aorianan'ity fotoana ity
fa izareo tsikitsiky fotsiny izy na dia tsy nahateny azy dada sy mama ianao hatram'izay tenenao amin'izay dada sy mama ho hitanao fa miainga avy amin'izay no hananganan'Andriamanitra zavatra eo amin'ny fiainanao ho hitan'Andriamanitra manao hoe ty olona ty tany amin'ny palais des sports nandrean'izany teny zany zao no izy sy olona alefako any an-dafy dia izy no hipetraka ao amin'ilay tranony olona alefako any an-dafy io afaka andray amena avy any tompo e ary olona andeha ho any an-dafy io tsy verina eto Madagasikara tsony dikan'izay hoe lasa anao le trano afaka andray amena avy amin'ny vavanao ve Jehova possible ane zany hatram'izay anao mialokaloka fotsiny dia ohatra miafiafy kely mihitsy sura mihitsy fa miafiafy Mosesy teo anatrehany Jetro tsy manana ny valeur amin'ny mahadada azy fa mbola eo dadabe dia miafiafy foana fa zao tamin'ny fotoana niona Mosesy tamin'Andriamanitra teo amin'ilay roameme nivadika mipetsy androany eto amin'ny palais des sports eto Jesosy amadika petsy vaovao eo amin'ny fiainanao amadika tantara vaovao eo amin'ny fiainanao amadika toe-javatra sarotra eo amin'ny fiainanao amen amen na ve zany nahitan'izany zay ry havana izy mianaki reto izy mianakavy kely reto azo everina fa tany anatin'ny tanimbariny nisy azy rehefa tondraka ny rano tahaka izao dia asiana briky ny tongom-pandriana ary rehefa miditra any amin'ny tanànany ianao dia rano no andehananao nandeha tamin'izany ary namangy an'izy menakavy ireo tany amin'ilay tokantrano ny andro ray andro dia nivavaka ho an'ilay tokantrano tamin'izay vanim-potoana izay andro fahavaratra tsara zao ny teniteneniko tamin'io tokantrano io tsy akaty aminareo tsony fa nareo no andeha ho any amiko ary nareo reo no ahitan'ny fiovan'ny fianareo aorianany fahatongavako eto fa tsy ho eto tsony nisy anareo raha akany aminareo a dia tsy aty tsony ny alehako fa ny amin'ny toerana tsara be dia ozy izy zareo amen amen pastera mba fantatrao ve fa tao anatin'ny tapabolana monja tao aorianany nahatongavako tao amin'ilay trano ny asan'Andriamanitra hoy Andriamanitra marina fa tsy hanananareo mivola fahana manao trano marina fa tsy hanananareo ny etimanina rehetra fahana anofa trano tsara any amin'ny ville fa zao no izy olona ho dégazeko izy olona ho dégazeko mba hitoeranareo mba hipetsahanareo ny tranony nagaga tompoko io anabavy io mpanasa lamban'olona fa rehefa andeha ho any ampitany ranomasina ny patron tsy ny fianakaviany prêt-à-pot aminy napetrany tao fa le mpanasa lamba kely natokiteriny napetrany tao amin'le trano vila faran'izay tsara manao valery faran'izay mafy Andriamanitra rehefa manangana dia manangana amin'ny fomba tsy takatriny saina lasana bavy androany resy fa hanangana fiainana vaovao anao Andriamanitra amen tapabolana tao aorianan'ilay mesazy ny men'Andriamanitra anay tena no amarin'Andriamanitra tsy misy ny dily ilay mesazy ny men'Andriamanitra anay nreto ny fianakaviana izy mivady ilay patron konikonina hoe tena iza no andeha hipetraka ato amin'ity trano ity zay ohatr'izao tsisy na ray aza tamin'ny fianakaviana izy mivady koa mifanditra tsy mila ny fianakaviany se mipetraka ato nataon'Andriamanitra nikorotana mihitsy dia izy ary nipetraka ato dia nahita olona mahatoky izy le mpanasa lamba tenenina manao le mpanasa lamba tsy olona manao costara be zany tsy olona manao ahoana fa olona mampalahelo nefa dia nomena trano maimaim-poana ary avy any ampitany ranomasina raha dia mbola mandokaramany zareo ny ray izy mivady any ampitany ranomasina
mahagaga ane zany izy zareo efa mba nahazo trano tsara dia ozy indray zareo le tompontrano manao hoe zao a isam-bolana dia mandefa vola karamanareo zay karamana gardien fa zao tsy ho atao le gardien tsotsotso fa tena atao gardien mihoatra no le gardien be de be le tena gardien officiel any ambadimbadika rehetra ny karamanareo tao anatin'ny ray mpimaso ny ova mpejy possible amin'ity marainy ity iova mpejy ny tantara-piainanao rehetrarehetra miresaka aminareo eny ambony eny a iova mpejy amen ve zany Mosesy tao anatin'ny ray mpimaso rehefa tafahoana tamin'Andriamanitra tao amin'ilay rumemy dia izy Andriamanitra Mosesy tsy le fiainanao talotsony ny fiainanao orinan'ny fiainako aminao eto iova ny fiainanao izy aminy fa iova ny fiainao ambadika ity fotoana ity ndao mba hitsangana dia hiterika mafy any Jesosy sady iorakoraka mafy dia tena misaotra Jesosy halleluja mahazo terina tompoko iova ny pejy ary miomana manoro-hevitra anareo maniry fiara reo a miomana fa ho azonareo zany manoro-hevitra anareo azo everina fa maniry fiara tonga dia ataovy garage mangala permis ohatry ny ambany ny amen ny sasa amin'ny temana dia za zao ve ianao io ny resahako an'izany anangana anao Andriamanitra ampy io fandehananao taxi be lava io tenenina aminao ampy io fandehananao taxi be lava io tena marina ane zany teo ane any aly nampifilafilay taxi be tamin'izany fa rehefa anangana Andriamanitra atao anatin'ny ray mpimaso avadiko mipejy izy Andriamanitra ampifilafilay taxi be miala avany an-Ravoahangy any dia hody any Andavamamba dia miala avany le 109 reny miala avany le 183 miala avany reo taxi be rehetrarehetra eo anosy ny farany zany efa andeha ho eny Andavamamba eo anosy ny farany tonga eo anosy eto le farany midina daholo avy eo ndray sokafany ray ny varavarany aty le Andavamamba 67 ampefaniny inona ary ty ho dia hoy tamin'ny madama androany ny farany tengenantsika taxi be tsy mitaingina taxi be tsontsika raha tsy amin'ny fotoana hoe mba zay ndray mba tititsika fa raha zay hitaingina lala andavan'ity tsisy tsony fa nanomboka teo andao reny dia taxi ndray na ampifilafilain'le taxi koa tena anao teny tamin'ny tompo mihitsy tompo tena tsy mety amiko mihitsy ty zapo anomponao avonanao asanao ty ka ampifilafilainy mila fiara nandeha tamin'iny akoron-drano iny dia mahita an'le madoto be de be tobile dia ozy manao zay spaster ty nandeha tamin'io tsy maintsy azo amin'ity tsika rangaroa andeha hitsidika olona zay tamin'izay tsy maintsy mahazo amin'ity tsika misaotra ny tompo fa mba misy santionany vitsivitsy any eo an-tanàna Andriamanitra rehefa manangana tsy miandry vola be izy vao afaka manangana fa na tsy misy ninona reo an-tananao anangana fiainanao anao izy manao vamaina mafy za milaza aminao zany hoe za tsy nanana nininona tsy nisy ninona teo an-tanana fa za na tokony Andriamanitra hoe amin'ny fotoana rehefa manapa-kevitra handroso tsy maintsy hotahina Andriamanitra manao vamaina mafy ry havana anangana ny fiainanao Andriamanitra aza matahotra ianao tsy miankina amin'ny
teny dokotera no atonga anao hoe ho salama fandroano raha iteny Andriamanitra dia efa horaisinao ny fahasalamana afaka ndray amaina mafy Jesosy androany ny résultat hitanao avy amin'ny azo azaina manao hoe ireo karazana analyse radio rehetra eo ngamba dia milaza fa misy fibrome hono eo akibonao mety misy kista hono eo akibonao dia milaza ny dokotera manao hoe tsy maintsy didina dia hoy amin'ny teny aminao tsy miandry fandidina any amin'ny hôpitaly io fa ity ten'Andriamanitra ity no anangana ny fahasalamanao manao fa amaina mafy ity ten'Andriamanitra ity no anangana ny fahasalamanao horaisinao androany ny fahasalamana ara-dalàna tenenina manao salama tsara aorianan'ity fotoana ity amen ve zany ry havanao fa tia ny tena point essentiel fantatro mantsy fa isika rehetra eto dia tena efa mpino kristianina mpanaradian'i Jesosy tia ny zava-dehibe zay no heveriko fa tokony iainako sy iainanao tsy maintsy tafatsangana ny ara-panahinao aorianan'ity fotoana ity tsy ampy zany amen'izany azafady tsy maintsy ho tafatsangana ny ara-panahinao ireo teny rehetra nalefako teo aloha rehetrarehetra reny dia ho tanteran'Andriamanitra ary tsy maintsy tanteran'Andriamanitra fa alohany antanterana an'ireny dia misy fiainam-panahin'olona maro atsangana eto amin'ny fitoeran'ity androany tsy rahampitso fa androany maraina afaka ndray amaina mafy ny tompo azafady hoy ny voalaza amin'ny baiboly andininy Exodosy 3 andininy 4 dia hoy ny voalaza amin'ny baiboly ary efa hitan'i Jehova fa nivily izay izy dia niantso azy tao afovoan'ny roy memy Andriamanitra ka nanao hoe ry Mosesy dia hoy izy inty aho andininy 10 koa avy ankehitriny ianao irahako ho any amin'ny Farao hitondra ny zanak'Israely oloko hivoaka avy any Egypta ry zanak'Andriamanitra zay tonga eto zava-dehibe ny hitsanganan'ny ara-bolanao sy ny ara-pitiavanao sy ny ara-pahasalamanao fa zava-dehibe mihoatra noho izany ny hitsanganany sy ny arenan'ny fiainam-panahinao zao no atsina hoe andro farany ary ny baiboly dia milaza fa amin'izao andro farany zao dia mihamangatsika ny fitiavana ny maro zany hoe lasa miaina ny fitiavan'ny olona an'Andriamanitra ao anatin'izay fiainan-danja amin'ny fitiavan'Andriamanitra zay dia mirona makany amin'izao tontolo zao ny fisainana sy ny fiainan'ny olona zay efa tao ambalany fahamarinana tian'orevitra anao androany tian'orevitra anao ny baiboly androany tian'orevitra anao Jesosy amin'ity marain'ity ataovy zay herenany sy tsanganan'ny ara-panahinao amin'ity andro an'ity fa efa vonin'Andriamanitra anangana ny fiainam-panahinao amin'ny hery lehibe amin'ny tanjam-panahy goavambe amen teninao an'izany eo akaikinao ny fanahinao ny mahamaika an'Andriamanitra ho atsangana hoe alleluia ny fanahinao ny mahamaika an'Andriamanitra androany hitanao nisy vanim-potoana mety natoritory ny ara-panahinao mety varimbariny ianao tamin'iny fety iny dia ohatrany nadinidinonao mamonjy fotoam-bavaka nadinidinonao mamaky baiboly nadinidinonao hatramin'ny mivavaka alohany atory aza dia mety nadinonao fa androany tsy anaiky Andriamanitra raha tsy ho tafatsangana ho amin'ny fiainam-baovao ny ara-panahinao mila lehilahy sy vehivavy matanjaka ara-panahy Andriamanitra mila lehilahy sy vehivavy matanjaka ara-panahy Andriamanitra atadio fa rehefa matanjaka ny ara-panahinao atanjaka amin'ny lafiny rehetra ianao aorianan'izay
Amen. Amen. Zay namaiky an'Andriamanitra rehefa tonga teo amin'ny roimay Mosesy hoatsangako lehilahy mahery ty lehilahy ty, hoatsangako lehilahy hafa mihitsy ty lehilahy ty, hoatsangako olona hafa mihitsy mihoatra noho ny fianakaviany, mihoatra noho ny prêt-à-porter aminy ty lehilahy eto anatrehako ty. Ary za ty ilaza aminao androany fa isy olona amintsika reto hoatsangan'Andriamanitra ho hafa mihitsy manomboka eto. Isy olona amintsika reto ho ataon'Andriamanitra ho lehilahy hafa mihitsy, ho le vehivavy hafa mihitsy ao anaty fotoana ity, ho vehivavy sy la matanjaka ara-panahy. Alléluia. Amen ave zany. Tsy mety aminao itoeranao osaosy io, tsy mety aminao itoeranao ohatry ny miafiafy ara-panahy io, tsy mety aminao itoeranao ohatry ny mandroso tsy miemitra ohatry ny tsy fantatra be zany, fa rehefa mandroso dia andao androso fa ho hitanao ny vokany. Manaova amena mafy. Fomba fitenin'ny olona hoe tsy dia azo idirana be hony, ohatra ny tsy dia tena afaka ny dia tena hoe tena idirana lalina ao amin'izany fivavahana zany fa mahalasa dala. Tsy marina zany ry havana. Raha mahalasa dala ty ry pastera rehetrarehetra no efa lasa dala. Marina sa diso zany? Marina zany. Zay no efa lasa voalohany. Fa matoa zay mbola tahaka izao. Ary matoa zay ny men'Andriamanitra fotoana sy fahafahana hitondra ny afatr'Andriamanitra aminao tahaka izao. Zao no izy noho ny fananganan'Andriamanitra. Tsy mila olona mitaritana miepaka Andriamanitra ary lasaina vavy amin'ny ara-panahy. Fa na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana tokony ho hita matoky foana ianao io. Teninao an'izay ny eo akaikinao, tokony ho hita matoky foana ianao io e. Namaky an'Andriamanitra rehefa nahitany Mosesy dia niara-panahiny Mosesy. Occasion tsara indrindra ho amin'ny Mosesy sy nandehanana teo amin'ny roimemy. Dia hoy Andriamanitra, eto amin'izao ora izao ho atsoko anao, ho irako anao ry Mosesy, hanafaka ny zanak'Israely eo amin'ny tany Egypta, hanangana fiainan'olona vaovao. Ty ilaza aminao a, Andriamanitra nanangana ny Mosesy ho lehilahy mahery, ary Mosesy lehilahy mahery nanangana ny zanak'Israely tary anatin'ny vovoka tary. Isy olona amintsika reto ho atsangan'Andriamanitra hanafaka olona maro manomboka eto, ho ampiasain'Andriamanitra manomboka eto. Zay te ho ampiasain'Andriamanitra anao amena faran'izay mafy. Mila olona ho ampiasain'Andriamanitra monja Madagasikara, mila olona ho ampiasain'Andriamanitra monja ny fianakavianao, mila olona ampiasain'Andriamanitra androany ary amin'ny tianao ity lazako ianao zay olona izay. Anangana anao Andriamanitra amin'ity andro ity mba ho lasa mpitoro filazany tsara mafana fo, mba ho lasa mpanao délivrance e tena eken'ny olona rehetra manao hoe tena mpivavaka marina. Mila olona ho ampiasain'Andriamanitra. Anangana olona eto Andriamanitra mba ho lasa mpitoro teny akalamanjana. Anangana olona eto Andriamanitra mba ho lasa mpitoro teny many amin'ny cellule saina amin'ny fotoam-bavaka maro sakazana any. Mila olona Andriamanitra amin'ity fotoana ity ho atsangana, afaka ny amaly vena manao hoe ity atompo, manao famena faran'izay mafy azy. Rehefa niantso an'i Mosesy Andriamanitra ry havana, rehefa niantso an'i Mosesy Andriamanitra dia hoy Mosesy, iny ty aho. Tsy mbola fantatra hoe aninona na aninona fa aninona fotsiny ozy ty Mosesy, iny ty aho. Tsy mbola fantatry Mosesy ny direction fa ozy izy iny ty aho. Tonga dia mitony tena mba afaky ny hitony tena eo anaty any tompo fa enao zay anyrama ho aho, zay ampanaovina ho aho dia ataoko zany.
Alléluia. Ianao somary tsy dia hitahita firy manao asan'Andriamanitra io, attention, mila mitsangana amin'ny fiainam-pananao androany. Ianao ohatry mieritreritra aminao hoe efa vitan'izy rehetrarehetra ihany aho hoe ohatry ny efa vitan'izy rehetra inona tsy moa ny asan'Andriamanitra ho atao ao hoe tsy mety aminao no miteny an'izany. Fa mila mitsangana ianao manao asan'Andriamanitra. Azafady, tena raha sambany mihitsy ianao vao tonga eto efa nandeha ihany ny toriteny teo dia efa tapitra ny ianao fa hiresaka amin'reto mpanompon'Andriamanitra reto mihitsy azafady. Tsy mila olona mitaveravery zany Andriamanitra amin'izao andro zao. Tsy mila olona midonana zany Andriamanitra amin'izao andro zao. Mila olona anangana olona izy mba ho lehilahy mahery sy vehivavy mahery ara-panahy. Fa maro ampino amin'izao fotoan'izao mitaveravery raha tsy entanina tsy manao. Saotra ny tompo fa tsy hainao zany. Fa raha ianao nefa zany ahitsony dianao. Raha tsy entan'ny paster René amin'ny toriteny somary mafimafy tsy hita mihetsika. Ho any an-danitra ve ianao sa ho ahoana? Ty dia antsika ty ne ry havana tsy mijanona eto amin'ny palais des sports tsy etsy amin'ny Mongote. Fa ty dia antsika ty ho any an-danitra ary mila mitondra sarom-ponahitra be dia be ianao ho any an-danitra any. Misy amintsika ireo dia nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana tsara be fa manafy talenta. Anangana anao Andriamanitra raha manaiky ianao androany. Afaka ny andeha maina mafy noho izany ve azafady? Natsangan'Andriamanitra Mosesy tamin'ny fotoana tsy napoziny. Ianao zao nieritreritra manao hoe orakoraka be ne dia tena hoe tena hotahina ho ambinina. Eny e, hotahina sy ho ambinina ianao. Fa tsy zany mamaika ry havana. Fona aminao ah. Fa mamaika mila olona maro Andriamanitra amin'izao fotoan'izao ho atsangana ho miaramila andeha any rehetrarehetra any. Mila olona maro Andriamanitra amin'izao fotoan'izao ho atsangana mba hipitory filazantsara ny ambadimbadika rehetrarehetra any. Maniry amba ianao ane izay amaly ny antson'Andriamanitra. Maniry amba ianao zany ranabavy sy lalamalala. Rehefa tsy afaka ny vatanao alefasy ny volanao. Tenenina aminao rehefa tsy afaka ny vatanao alefasy ny volanao. Afaka andeha maina mafy ny tompo azafady e. Vao miresa-bola dia tsisy nanao amenina mantsy. Neny sasany valiny fotsiny. Mbola sahirina be ry pastera. Ho avy any amin'ny manaraka. Zany tsy matahotra na ho avy ianao na tsy ho avy. Fa tombontsoanao ny mandray toriteny tahaka izao mba hananganana ny fiainanao ara-panahy. Zay ny mahatonga anao rehefa tody tafiotra tonga dia mitomany. Satria le fiainam-panahinao somary mizozo. Tsy tena miorona. Mpivavaka ianao marina fa tena mpivavaka ianao. Fa tsy mioro-paka ao amin'ny Jesosy ka rehefa tonga tafiotra tonga dia mitomany. Dia tsy Jesosy ny antsoina fa mama. Ry havana, manoro hevitra anao amin'ny Baiboly. Mila ampiasaina ho an'Andriamanitra ny fiainanao manomboka eto. I Mosesy tsy nieritreritra ny Jetro ntsony. Tsy nieritreritra n'le ondrina ny rasantsony. Fa ozy izy anana fiainam-baovao aorianan'ity fionako amin'Andriamanitra ety. Tamin'ny fotoana tsy napoziny, tamin'ny ora tsy napoziny, amin'ity fotoana tsy apozinao ty koa, aniraka anao ampiasain'Andriamanitra androany. Aniraka anao miaramila velona Andriamanitra androany. Atanjaka anao aorianan'ity fotoana ity a. Anao vavaka matanjaka sika rehefa avy eo. Atonga anao tena ho tafarina ratsana bavy. Tsy mila olona restory Andriamanitra ara-panahy. Ka hoe rehefa misy hetsika ihany vao hoe hay, za koa mambo raha. Tsy tokony rehefa misy hetsika ihany vao hita ianao. Fa na misy hetsika na tsy misy hetsika tokony pare foana ianao manao hoe ity a Tompo, ity a Jesosy vonina anao zay tianao atao. Amen. Jerevane
Moses rery ny raha n'Andriamanitra nafaka ny zanak'Israely aman'aliny maro amin'ny apitrisany maro. Fa afaka ny zanak'Israely sa tsy afaka? Afaka. Ary raha isika rehetrarehetra ny raha n'Andriamanitra androany ho afaka Madagasikara sa tsy ho afaka? Teneno amin'ny anaran'i Jesosy tsy maintsy ho afaka Madagasikara rehefa mihetsika. Dia manaova amen faran'izay mafy. I Moses rery na afaka ny zanak'Israely tao amin'ny tany fanandevozana. Ka raha tsika manarivo maro reto no andeha ho irahan'Andriamanitra ka anaiky, nahoana ny tsy hinoko fa ho afaka amin'ny karazana vesatra sy karazana mety fanandevozana koa ny malagasy, dia ilaza aminao hoe ianao no endrasana sisa fa Andriamanitra efa vonany anangana anao. Andriamanitra efa vonany anangana anao fa ianao no endrasana fanapahan-kevitrao sisa. Tenenina aminao fanapahan-kevitrao sisa no endrasana. Asanao raha mba dia tena izy asanao raha mba hamaly ohatry Moses hoe inty aho hoe mba vonany hamaly ohatry Moses fa ianao manao inty aho. Tanao fa nienany amenna tamin'ny 30%. Mila na dia te hanangana ary Andriamanitra nefa amin'ny fanapahan-kevitrao tsy tapa-kevitra ianao, tsisy ninona azony atao. Fa mila mandray fanapahan-kevitra entitra ianao androany, tsy hanao vazivazy amin'ny fivavahana, tsy hanao vazivazy amin'ny io asa fanompona ao atao io. Maro amintsika efa mpanompon'Andriamanitra manao lasa manao kitotoa amin'ny asa fanompona ataontsika. Tsy mety zany. Tenenina aminao aza mba manao kitotoa ny asa fanompona. Aza manao kitotoa ny talenta nomen'Andriamanitra anao io. Eto manompo an'Andriamanitra io talenta nomen'Andriamanitra anao io. Dia ho hitanao ny vokany. Fa rehefa manapa-kevitra nomen'Andriamanitra io talenta nomen'Andriamanitra anao io anao, anangana zavatra mahatry eo amin'ny fiainanao Andriamanitra. Amen na ve tompoko. Amin'ity ora tsy napozinao ty, anangana ny fiainam-panahinao Andriamanitra. Ary raha malemilemy sosaosy ianao, ho atanjahana misimisy kokoa ny hery ao anatinao androany. Tsy ho avelanay angingina ny fiainam-panahinao fa ho atsangan'Andriamanitra ho amin'ny fiainam-baovao raha lasana-bavy a. Misy amintsika rehetra rehefa alohany atory teo aloha mahavavaka adiny roa, fa amin'izao 10 minitra ary tsy vita atsangano ny fiainam-bavaka ao. Misy amintsika rehetra efa ampitory teny Akalamanjana teny Analakely, fa rehefa nanomboka somary azo heverina fa nitahin'Andriamanitra na ny alehibe ny alehibe, tena janona amin'izay indray le asa fanompona, atsangano ny fanompona ao an'Andriamanitra. Amen na ve zany? Zay ry havana, tena olona tena faran'izay tena hoe nahandry. Fa rehefa natsangana ny fiainam-panahinay, tsy zany intsony ny toeranay. Halleluja. Ianao variana miodikodinao be ririka tsisy vola tsisy ninona io, mampitandrina anao a. Ianao mandandany fotoana amin'ny ianao sady tsisy volany tsisy ninona, andeha hijery costara hoe andeha hijery an'izao hoe fiainanao be ririka sinoa rehetrarehetra io, vola tsy misy nahariary azy any am-paosy. Dia mieritreritra ianao fa dia mahazo tombo ny fanahita modely tsara amin'akanjo. Perte ianao. Satria fotoana tokony nanaovanao asan'Andriamanitra, lanolanonao foana tamin'ny zavatra tsisy dikany tarianana tary. Te hiteny anao a miova amin'izany manomboka izao dia aoka tena hanapa-kevitra anaraka an' Jesosy ianao. Amen. Zao ny ry izy ry havana, rehefa nitsangana Moses, rehefa natsangana Andriamanitra Moses, dia nitsangana izy hanafaka ny zanak'Israely. Zao ny nahafinaritra tao anatin'ny raim-pimaso, na dia mafilomanao ana ary Farao, fototra ihany ny zanak'Israely. Io fahantrana mangidy lalina iainanao io, ho afaka ao ianao rehefa tapa-kevitra ny anaraka ny tenin'Andriamanitra tahaka izany raha sanabavy.
ianao mirorosaina amin'ny fanapahan-kevitra ao no mahatonga an'Andriamanitra tsy tena manapoka an'ilay valim-bavaka fa raha tena tapa-kevitra ianao androso lalina amin'izao fanompoana an'Andriamanitra zao te ilaza aminao ho hitanao ny vokany fa tsy miankina amina volany ahavitana zavatra fa miankina amin'ny Andriamanitra zay manao ny zavatra rehetra. Amen na ve zany? Fahamarinana zany resako aminao zany. Zao ny zavatra nitranga raha mijery ny testamenta vaovaotsika araky ny teniko teny am-piandohana dia Andriamanitra rehefa nanga ny zavatra dia mampiasa ny teniny ary mampiasa olona. Rehefa hitan'Andriamanitra fa niamaro ny olona teto ambonin'ny tany dia nanapa-kevitra izy aniraka an' Jesosy zao na toko 7:4 hamonjy an'izao tontolo zao. Zany hoe zay le teboka faharoa resahako manangan'olona Andriamanitra rehefa tonga teto ambony tany Jesosy dia nanao mission dia niakatra ho any an-danitra indray. Rehefa tapitra mission Jesosy dia nanangan'olona indray Jesosy anio ny asa nanangany amin'ny mpianatra anio ny asa. Rehefa tapitra indray ny mpianatra ry Petera ry John ry Jakob rehefa tapitra indray ny fananganana ry Jakob sy ry Petera dia nanangana mpitoroteny be dia be indray Andriamanitra mba hitory filazantsara ary tonga tia Madagasikara ihany koa ny filazantsara ankehitriny. Azo tehaka mafon'i Jesosy. Dia rehefa nandeha tany dolo indray ireo natsangan'Andriamanitra indray ireo reny be sy ray be ara-panahy rehetrarehetra reny dia nanangana ny pasteur Ertina Randriary Malala indray Andriamanitra anangana an'izao asan'Andriamanitra goavambe zao. Azo tehaka mafon'i Jesosy e! Dia rehefa nitsangana indray ny pasteur Ertina dia mba nanangana ny boay kely tahaka anay izao indray Andriamanitra anangana ny fiainanao raha lasana bavy. Ary rehefa tapitra indray mbola ianao indray no lasa manangana fiainan'olona hafa indray manao vamena faran'izay mafy. Mba fantatrao tia hampiasanao Andriamanitra. Tsy nitsahatra tao amin'ny Petera sy ry Jakoba ny tanan'Andriamanitra. Tsy nitsahatra teo amin'ny ry Daoda sy Bonke ny tanan'Andriamanitra. Tsy nitsahatra teo amin'ny pasteur Ertina ny tanan'Andriamanitra. Fa tsy nitsahatra ty aminay fa mbola te hipetraka any amin'ny lotapon-dohanao any ny tanan'Andriamanitra. Apiasanao izy. Teneno kely ny fonao azafady miomany ianao manomboka androany fa tena anao vivery ny aina. Vitsy manao amen. Mila mitsangana anao ny asan'Andriamanitra ianao. Amen na ve zany? Tena vonina ve ianao? Diozy ianao ina ary nidiran'izany amin'ilay aretiko sy ilay fiainako. Ny fiainanao hitsangana rehefa mitsangana ny ara-panahinao. Tsy misy atahorana io rehefa tafatsangana tsara ny ara-panahinao. Hitanao ny problemanao. Misy fotoana ianao tsy mahavavaka intsony. Tsy tafatsangana intsony ny ara-panahinao ny ara-bavaka. Na misy fiantsoana hifadikanina azy. Diozy ianao ho andry zareo matanjatanjaka zany fa zahay fa reradreraka. Ny ololoatra zany na dia tena hoe maniry ny ananganana fiaina vaovao tsy tafatsangana mihitsy satria tsy manana fahavononana izy. Fa ho an'ny olona tapa-kevitra androso ara-panahy na dia ny zavatra tsy eritreretiny azy ho ataon'Andriamanitra ho hitany masony sy ho hitany masony fahavalony. Hita mpamaraparanana Mosesy rehefa natsangan'Andriamanitra anana fiainana vaovao dia ino tsara ny zavatra milazaiko aminao. Tsy nijanona izy tamin'ny ahavo zay nisy azy. Inona ny ahavo nisy a Mosesy? Nisy tahotra tao anaty Mosesy, nisy fanahina tao anaty Mosesy. Fa tsy nijanona teo amin'io fanahina sy tahotra io izy fa nidinganiny le tahotra sy fanahina
tena nanao discussion tamin'Andriamanitra izy Andriamanitra za ve ny ranao tsy mahay mandahateny a nanao karazana fialana bala teo anatin'Andriamanitra izy za ve ny ranao tsy mahay nininna marina mafy tsy mba misy haiko zany rehetrarehetra zany fa hoy Andriamanitra Mosesy inona ny tananao tehana sao de zao ho hitanao fa hivadika zavatra hafa iny tananao iny teboka anankiray ngeza be ry havana rehefa tafatsangana ny ara-panahinao rehefa tafatsangana ny ara-panahinao de tadidio zao teny zao manaraka ho azy mifagagana rehetra zay ilainao zay tediavinao manaraka ho azy zay zavatra ilainao rehetrarehetra teneny namanao raha tianao anaraka anao ny zavatra rehetra zay ilainao mila mitsangana aloha ny ara-panahinao amen tsy possible ry havana tsy possible ny anomezana zazakely na dia atao zao hoe mpanakarembe tapitrohatra ny ray aman-dreniny tsy possible ny anomezana azy amina miliara raha tsy rehefa hita ao anatin'ny fahamatorana sa tsy mariny zany na dia atao zao hoe tena miondana vola amin'ny gony mihitsy ianao ka ilaza amin'ny zanakao roa taona manao hoe io ny vola dia tena ataovy zay hitsangana amin'ny fiainanareo any fa tsy rarahako a tsy possible ny avitin'iny io zazy io satria mbola zazy fa rehefa miamatotra mialehibe io zazy io dia ome ho azy amin'izay ara zay zavatra ilainao fa zao ho hitanao manao hoe vitan'io rehefa miamatotra ara-panahy ianao ty ilaza aminao a zay rehetra ilainao omen'Andriamanitra eo anatry anao zany raha lasaina-bavy Andriamanitra tompoko tsy miandry vola be ve mahavita zavatra fa miandry an'izao teny zao izy anangany zavatra eo amin'ny fiainanao amen ary tia ny teboka amaranako azy hoy ny andininy fahafito dia ny ovakina kely ary ho Jehova efa hitako tokoa ny fahorian'ny oloko izay any Egypta ary efa reko ny fitaraina noho ny ataon'ny mpampiasa azy eny fantatro ny alahelony dia efa nidinao zao hamonjy azy amin'ny tanan'ny Egyptianina ka hitondra azy hiakatra hiala amin'izany tany zany ho any amin'ny tany sosy malalaka dia any amin'izay tany tondra dronono sy tantely Andriamanitra rehefa manangana dia hitondranao any amin'ny tany tondra dronono sy tantely possible iainanao zany manomboka eto possible ho tonga ao amin'ny fiainanao zany manomboka eto fa fanontaniana apetrako i Farao ve ny novan'Andriamanitra ho lasa malemy bodaka sa i Mosesy najoron'Andriamanitra ho lasa matanja be azafady mba valio kely azafady i Farao raha tompoko vao mainka nanamafonifony nanao zay faraheriny tsy voany zanak'Israely tao amin'ny tany Egypta fa zao nahafinaritra tsy Farao no novainy ho lasa malemy fa i Mosesy novainy ho lasa matanjaka ara-panahy te hiteny anao a ianao mitomany manoloana ny mpampiasa anao io isaky ny miona amin'ny pasteur dia ataon'le patron koatra zao mihitsy a mba hita mambavaka le patronko mba iovo tsy mipatron anao no entina mibavaka mba ho lasa malemy fa ianao no entina mibavaka mba ho lasa patron raha lasaina-bavy malala afaka andre amena mafy Jehova alleluia zany ny fomba fananganan'Andriamanitra zavatra amin'ny fomba fijerena nofo dia hoe ataovy zay ampalemy ny fahavalo dia milamina ny tantara zay fomba fijerentsika ranofo ataovy zay ampalemy azy dia tonga dia azotsika daholo zay tiana ho azo fa ny fomba fijerenam-panahy dia hoe ataovy zay ampatanjaka ny ara-panahinao fa zay tianao feheziny
dia fehezy eto ambony tany dia voafehany an-danitsany manaova amena mafy ho antsika vahoaka n'Antananarivo sy ny manodidina rehetra mahafaly ny Amitié TV ny manolotra ho anao fitombavaka lehibe ho amin'ny andavanandro ny alatsinainy amin'ny 12 ratoandro hatramin'ny 2 ralatsaka fahefany dia fotoana lehibe iarahana amin'ny pasteur Tovinarivo Tremarivony hitondrana mambavaka manokana ny asanao ny fidiram-bolanao ny makasika ny fiarina rehetrarehetra ny tena hoentina mambavaka isaky ny alatsinainy amin'ny 12 ny talata kosa amin'ny 12 ihany dia isy délivrance goavana arahana fametratanana lehibe iaraha amin'ny pasteur Hertina Randriary Malala sy ny mpiara-miasa rehetrarehetra eto amin'ny Amitié TV ny alarobia kosa dia iarahana amin'ny pasteur Frederika Randria Miakatra fotoana iray iandrasantsika n'ilay hoe sekolon'ny fitahina ianarantsika zavatra be da be mihitsy makasika ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra ho amin'ny tokantranonao ho amin'ny fianaran-janakao ho an'ny hoavin'ny tanora sy ny rehetrarehetra isaky ny alarobia amin'ny 12 ny alakamisy kosa iarahana amin'ny pasteur Odon Andrianatenaina amin'ny 12 ratoandro ihany dia iarahana an'ilay atao hoe sekolon'ny finoana io indray dia iresahana momba ny finoana fampatanjahana ny finoana apakarana ny finoanao sy ny lanjan'ny finoanao izay noveriko fa tena asoantsika ireo fotoana rehetrarehetra ireo ny zoma kosa moa amin'ny 12 dia iarahana ny pasteur Alvarez sy ny ekipa rehetra ho fanomanana ny sabotsy tena goavana ireo fotoana rehetrarehetra andavanandro ireo zay hitombonao ho amin'ny fahasoavana ny alahady kosa manomboka amin'ny 7 maraina ny fidirana voalohany ary amin'ny 10 ralatsaka fahefany ny fidirana faharoa dia tena goavana dia goavana i fotoana isaky ny alahady io ireo rehetrarehetra ireo dia ho totosaina etsy amin'ny Mongote Andrefanambojanahary isana manomboka latsinainy hatramin'ny zoma amin'ny 12 hatramin'ny 2 ralatsaka fefany ary ny alahady amin'ny 7 fidirana voalohany ary amin'ny 10 ralatsaka fefany fidirana faharoa tongava tompoko fa andray fahasoavana ianao